Mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 24 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 25 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny rano, na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hisy orana mahalana ny manakaiky any Antalaha. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any avaratra Sambava. Hahery ny ranomasina, avo ny onja, hanodidina ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Mahanoratra ny Taolaniaro, hanorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, Anonjabe na Airy ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gaboa, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, hahery ny manakaiky ny tendrony atsimo. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny manakaiky ny tanjona Vohimena. Tanjona Gaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, misy tandrifindrahona vitsy ny vao maraina no manamorona ny Melaky. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina, avo ny onja, andinina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Mahajanga. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina, avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy tandrifindrahona ny manodidina ny Nosy Be ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tendrony avaratra. Ny any an-kafa, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina, avo ny onja, andinina ny 4,5 metatra.